Faly miaraba atsika rehetra avana tratrana tokantrano any amin'ny ty talata fa 20 ny volana aprily ity ary dia manao fiadanan'ny tompo amintsika no mamangy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo sy amin'ny alalan'ny mofinaina ity. Ny mofinaina voalahatra antsika anio dia ny jaona toko 220 andiny 20 ka hatramin'ny 520. Jaona toko 220 andiny 20 ka hatramin'ny 520 izay tsy afa-tsy akory fa perikopa omaly alahady ihany. Voantsika amin'ny alalan'i Jesosy ny teny. Dia nitodika Petera ka nahita ny mpianatra izay tiany Jesosy manaraka dia ilay niankina tamin'ny tratrany tamin'ny sakafonana ka nanao hoe tompoko iza no madika anao. Koa rehefa nahita azy Petera dia hoy izy, tompoko, inona no amin'ity lehilahy ity? Hoy Jesosy taminy, raha tiako hitoetra izy mandra-piaviko ao anao zany fa manaraha ianao. Ary nely tamin'ny mpianatra izany teny izany fa tsy ho faty izany mpianatra izany, nefa Jesosy tsy nilaza taminy fa tsy ho faty izy. Fa raha tiako hitoetra izy mandra-piaviko ao anao zany, izy io ilay mpianatra izay vavolombelona nambara izany sy nanoratra izany ary fantatsika fa marina ny fanambarany. Ary nisy zavatra maro hafa koa izay nataon'i Jesosy, ka raha voasoratra tsirairay avokoa izany rehetra izany ataoko fa izao tontolo izao aza tsy sombony boky voasoratra. Ilay masino manao masinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Revana ity filazantsaraka ny jaona ity ny toko 220 ny andininy fa 220 no andeha ampahelezana antsika. Hoy Jesosy tamin'ny Petera io zany, raha tiako hitoetra izy mandra-piaviko anao zany fa manarahy ianao. Raha tiako hitoetra izy mandra-piaviko ao anao zany fa manarahy ianao. Petera rehavako malala izay mitantarainy jaona eto ny fanavaozany ny fanoloran-tenany. Satria Petera dia fantatsika araka ny filazantsara, indrindra ny filazantsara sinoptika, izany hoe ny Matio, Marka, Lioka, dia samy mitantara amin'ny fomba mazava ny namadian'ny Petera an' Jesosy tamin'ny nandavany ho tsy nahafantatra azy akory azy. I Jaona no malazava eto fa rehefa avy namadika, rehefa avy nitsangana tamin'ny maty Jesosy, rehefa navadiky Petera koa raha teo koa moa zany izay modiny Petera tsy fantatra, tsy ny famadian'ny Petera koa no niteraka ny fahafatesana sotona azy fijaliana fa naizany zany ara dia tsy mifanalavitra mihitsy ny fivadian'ny Petera tamin'izay nataon'ny Jodasy, satria Petera dia milaza-pahabe maso fa tsy mahafantatra an'i Jesosy. Dia hoy Jaona manao hoe rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia nitodika zany amin'ny Petera izy, niaona tamin'ny Petera izy. I Lioka no manazava meloana nazavan'ny Jaona fa nifanojo ny mason'i Jesosy Petera. Nifanojo ny mason'i Jesosy Petera tamin'ny fotoana izay nitsaranan'i Jesosy, ary dia ny mason'i Jesosy nanompo ny mason'i Petera no nahatonga ny Petera nahatsiaro ny tenin'ny tompo hoe mbola tsisy akoho manena akory ty hamadika ahy nytelo ianao, ary dia nibebaky Petera. Hoy Lioka vokatr'izay tompo mason'i Jesosy zay. Maso mifanojo amin'ny mason'i Jesosy Kristy ity no niteraka fibebahana hoy Lioka. Fa eto amin'ity Jaona toko 220 ity dia hoy Jaona ny fitantarany manao hoe Petera dia navaozon'ny tompo ny fanoloran-tena, nametraka fanotaina intelo tamin'ny Petera Jesosy hoe ty avay ianao, dia namaly intelo tamin'ny Jesosy Petera hoe ny tompoko fantatro fa ty ianao aho. Ary dia nanome asa intelo any Petera Jesosy, fahanao ny ondriko andraso, fahanao ny ondrikeliko andraso ny ondriko ary fahanao ny ondriko. Dia ireo asa telo ireo izay nateraky ny fitiavan'ny Petera an' Jesosy dia asongadiny Jaona tsara mihitsy. Rehefa fantatry Petera ary fa mazava tsara ny asa, ny azo ny antoka tamin'ny tompo fa verina indray ny fitokisan'ny tompo azy, dia fahalisiny izy izy moa eo amin'ny toeran'ny Petera, nandray famelan-keloka, nandray andraikitra, ny verina indray ny fitokisana, dia ho azo antoka fa ho fifaliana manenika mihitsy ny fiainany zany.
ary de io ary petera rehefa nahazo zay antoka zay ny fifaliany faly amin'andriamanitra faly amin'ny tompo de mba liana kosa izy tamin'izay anjara ny jaona voalaza fa mifankaty tsara jaona sy petera hitatsika raha fa jaona sy petera no mezakazaka lay mpiandratiany jesosy zany mezakazaka voalohany tany amin'ny fasana izay nijery ny fasan'ny tompo tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro ny andro ny pasika zany io fa ina no nitranga liny petera tamin'ny fiainany jaona liny petera tamin'ny fiainany jaona hoe ary ahoanany amin'ity jaona ity ny amin'ity rahalahako ity zay fantatro fa tianao mba inona ny anjara omenao azy fa za zany omenao andraikitra navelanao eloka fa mba inona kosa ny anjara omenao azy de ho Jesosy tamin'ny petera raha tiako hitoetra mandra-piaviko izy ahoanao zany fa mana raha ianao raha dika raha tiako ny ahavelona azy mandra-piveriko ety ambany masoandro indray mandra-piveriko indray tsara zao tontolo zao raha tiako hitoetra mandrak'izay eto izy raha tiako hitoetra miandra-piaviko izy ana zany fa tsy anao fa inona nidiranao amin'izany fa mana raha de afaka malala zavatra telo no tiany jaononao tantaraina amin'io andininy io nahazo ampahirezana antsika amin'io andininy io voalohany de zao re afaka malala ny adidin'ny olona rehetra zay nandray famelan-keloka ny adidin'ny olona rehetra zay na ny tokony ho toetra ny olona zay nandray famelan-keloka ka nomen'ny tompo andraikitra amana ny ondry men'ny tompo andraikitra hitokisana indray de ny adidiny na ny maha izy azy na ny tokony ataony de ny manaraka ny tompo zany hoe tsy manompo ny maso ny anjavatra fa hoe ahoana ny anina ahoandry fa ny zava-dehibe voalohany indrindra ho Jesosy ny tokony ataonao mantsy any petera de izao manaraha inony hoe manaraha raha toka ijaona andresahana mino fa zanak'Andriamanitra Jesosy manao ny asa izay ampanaoviny Jesosy tahaka ny nanaovany Jesosy ny asa nampanaovan'Andriamanitra ray azy tahak'izay ny manaraka zay rehetra manaraka ny Jesosy de manao ny asa zay ampanaovan'Andriamanitra ray amin'ny finoana ny Jesosy Kristy tompo manatanteraka ny asa zay ny Jesosy atao ny manaraha ihany koa Jesosy ny heviny de Jesosy de ity mamoa tahaka ny votsaka ny hazo mamoa votsara von'ny fitiavana von'ny finoana von'ny faharetana zay ny tsy hoe manaraka ny Jesosy ny maso de izao any amin'ny Jesosy tsy any amin'ny zavatra fa maso rehefa manaraka ny Jesosy tsy any aoriana tsy akavia tsy akavanana fa any aloha any amin'le mpiandry tsara de any amin'ny Jesosy fakapanaza nahazo ny petera de afaka malala ny metram-panontaniana hoe iza ny jereko fa za ty nahazo fitahina nahazo famelan-keloka nahazo andraikitra aiza ny masoko de ho Jesosy ny masonao mana raha any aloha ny masonao de afaka malala ny pino a de mandray fitahina tahaka mandray famelan-keloka tahaka ny petera manome toko fa ty an'Andriamanitra tahaka ny petera omen'Andriamanitra andraikitra tahaka ny petera fa ny maso tsy any amin'Andriamanitra tsaroantsika ny vadiny Lôta any am-bokin'ny Genesisy efa nafahana hoe no rehefa miala ny Sodoma sy Gomora de zao aza mirika any aloha ny maso fa raha mirika ianao tsy akasitrahan'Andriamanitra de nierika falatsika fa lasa vongatsira tsy lay mierika ny ratsy raha maha-olombelona fa amin'ny lafiny finoana ny resahana eto ny hoe tena ny masony zany mpino zany de tokony hifantoka ao amin'i Jesosy ny asan'ny mpino de asa miivo amin'i Jesosy velona amin'i Jesosy zay rahany fa tsy an-javatra hafa de afako fantatra efa nanome toky anao ny tompo fa tia anao ary efa nanome toky ny tompo ianao fa tia ny tompo zay mahatonga anao hoe mpino kristianina de zao ara aza mirikirika ny tompo jerena betsaka ny zavatra mampirika ty amin'izao tontolo zao tsy ampiny hoe tia an'Andriamanitra ianao fa izao tena ny aminy atao masonao isan'andro ny taonanao hiala hierikeriky zao tontolo zao fa hoe ny tompo manao hoe tsy misy olona mitana tarihina ka mierika ka azo fanjakan'Andriamanitra re afaka malala masonao ao amin'i Jesosy ihany fa ny faharoa dika nyteliny ity de afaka malala de izao ny kristianina zay navelan'Andriamanitra eloka ry avako tahaka ny petera tahaka anao tahaka atsika finkorana de izao
tsy avelan'ny tompo hiditra amin'ny fiainan'ny hafa loatra amin'ny fiainan'ny rahalahintsika. Petera eto dia liana tamin'ny fiainan'ny Jaona. Mba ahoana ry Andriamanitra amin'ny fiainan'ny Jaona, fiainan'ity mpianatra tianao indrindra ity? Mba inona ny anjarany? Mba inona zao nomenao azy? Za zao tiana faranao fahanao ary ny ondrikeliko, fahanao ary ny ondriko, andraso ary ny ondriko, fa inona kay mba anjarany? Za zao nahazo fitahiana, mba inona kay mba anjara omenao azy? Dia hoy ny tompo lamalotsotra, inona ny idiranao amin'izany? Fa ny fanomponao atao. Ko malala. Tsy hoe be Petera eto, fa mampianatra antsika Jaona, fa ny zava-dehibe amin'Andriamanitra. Tsy ny fametrahantsika fanontaniany amin'izay zara fanompon'ny hafa ny amin'ny fanatanterahany azy. Ny zava-dehibe amin'ny fiainana kristianina tsy fametraha-panontaniany amin'izay fiainany ny hafa. Fa ny zava-dehibe aminao dia izao ny fanovanao, fanatanterahanao, fanomponao. Indray mantsika rehefa ko malala miditra loatra amin'ny fiainan'ny hafa. Indray tsika miditra loatra amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra hafa tahaka atsika. Tsy raharay dia samy manana amin'ny fiainany manokana. Eto Jaona dia manana amin'ny fiainany manokana. Saingy liana tamin'izay fiainan'ny Jaona zay hoe mba inona re zany men'Andriamanitra azy ao, mba inona fitenena men'Andriamanitra, mba inona Jesosy nomenao azy, mba inona mba manao ny hitondranao azy toy ny tompo manao hoe tsy anjaranao zany. Ataonao inona zany, zay ataoko aminy fa ny anao atao tsara. Zay fanajana ny fiainan'ny namanao manokana zay dia afaran'i Jesosy afaka malala. Hoy ny apôstôly Paoly manao hoe aza miraharaha ny en'ny hafa. Ina dika zany tsy ny raharaha ny fanompona loatra fa nandray izy misy miraharaha ny en'ny olona zany hoe misy ireo mpiteti-trano tany Korinto, tany Galatia tsy manao ny asa fanompona, tsy manao izay ahatsara ny fanomponan'Andriamanitra ny fiainany manokana ny fiainana tokantranony, fa ny mamaky azy dia ny miteti-trano manaratsy ny hafa, ny miteti-trano mandeha manao resaka manaratsy ny hafa, namiditra amin'ny fiainan'ny hafa, manao izay tahaka ny ataon'ny tany Korinto brazatsika teo. Tsy akasitran'Andriamanitra endry afaka malala. Ny namanao, ny rahalahinao, ny mpaitapoanao amin'ny tompo dia samy manana ny fiainany manokana, azy manokana iny. Izay hitondran'Andriamanitra azy dia azy sy ny tompo zany. Tsy anjarantsika izany. Zay mahatonga antsika raha afaka malala mamaky itony teny tsotra masony tompo ka nafaran'ny tompo tahaka nafarana an'i Petera manao hoe raha tiako itoetra izy mandra-piaviko, inona ny idiranao amin'izany? Ataonao inona zany? Zava-dehibe aminao ve ny fahafantarana izay hitondrako azy? Zava-dehibe aminao ve ny fahafantarana izay fahasoavana omeko azy? Zava-dehibe aminao ve ny fahafantarana izay fomba hitondrakona amin'ny fiainany manokana? Tsy zava-dehibe aminao zany, fa ny zava-dehibe aminao dia izao ataovy ny fanomponao manaraha. Fa tena afaka malala izay ampiarahany teteny tsotra masiny ity dia hoy Jesosy tamin'ny Petera, raha tiako itoetra izy mandra-piaviko, ahoanao inona zany? Fa manaraha ianao. Dikany fatelo afaka malala dia izao ny mpanompon'Andriamanitra tsirairay avy ny mpino dia samy manana ny anjara tandrify azy avy. Petera nanana ny anjara tandrify azy avy. Sy Jaona eto. Petera ino zara fanompony, vahanao ary ny ondrikeliko, andraso ary ny ondriko, vahanao ary ny ondriko. Dia zao afaka malala zay ny fanompon'ny Petera. Fa ny Jaona izay tsy nahavelany Jesosy idirany Petera dia manana ny anjarany izy. Jesosy manao hoe manana ny anjarany izy, fa aleo asy izy any zay anjara omeko azy zay. Tsy lazaiko anao ny anjara zay omeko azy, tsy torognoko anao koa, tsy ampahafantariko anao ny anjara zay omeko azy manokana. Tsisy idiranao zany. Zay anjara omeko azy za ihany mahafantatra azy. Na aliana ny Petera ny hamantatra ny anjarany Jaona, fa io ny tompo manao hoe mahazo ny anjarany izy, fa za ihany malala ny anjarany. Zay fantatro fasaza azy. Rehefa koa malala ity sotra masiny Jaona, velanjaraka ny Jaona ity mpiandratsika zany fa ny tsirairay avy, zay rehetra miaraka amin'Andriamanitra, zay rehetra mitoky amin'Andriamanitra, zay rehetra pino dia manana ny anjara omen'Andriamanitra azy. Tsy tokony kivy zany tsika rehefa koa malala fa ao amin'Andriamanitra dia samy manana ny anjara saza somen'Andriamanitra azy avy mpino tsirairay. Ny anjarako tsy anjaranao, ny anjaranao tsy anjaran'ny hafa, fa samy manana ny anjara. Ary io anjara io dia izao ianao sy ny tompony mahalala azy. Tsy ny olona no afaka mantatra hoe inona kay ny anjaranao, tsy anjarako zany ary tsy anjaran'ny hafa, fa ny tompo ihany no mahafantatra hoe zao no omeko anao, zao no tandrify anao, fa tsy misy diso anjara. Ny mahatonga zao tontolo zao mikorotana rehefa ko malala dia tsotra ny tsy fiezahan'ny olona
hibanjana ny tombo amin'ny asa fanompoana matonga zao tojo amikorotana kotra indray dia motsika manao hoe ny tsy fanajana ny fiainan'ny hafa manokana rege itony Facebook zay hitantsika itony tena za fitaovana tsara mihitsy mampifandray mampifankady mampifankafantatra saingy zao indraindray lasa mahatonga ny olona iraharany an'ny hafa zany hoe mahatonga ny olona hiditra ny fiainana manokana ka manjary manimba zavatra indray na faharoa manjary mahatonga elanelana ka mampisaraka elelana ona moa lasa io teneniny fransaraka ny jaoniny io ndraindray mahatonga ny olona tsy mahatsiaro fa ny tsirairay dia manana anjara afako malala eto amin'izao tontolo izao tsika manao hoe Madagasikara ohatra raha tsisy akeny zaravilana eto ambonin'ny tany dia tsotr'izao zao tontolo izao fa misy ny zaravilana eto ambonin'ny tany misy zaravilana efa samy men'Andriamanitra ny anjara tandrify azy avy fa no lay rivotra enan-kehitriny dia samy tsy mety afa-po amin'ny anjara izay omen'Andriamanitra azy ny tsirairay ary dia maninona ary dia raikitra ny olana ny ady ny korotana etam-pamahana raha vako malala dia mampahiranao reto raha zavatra reto hoy Jesosy tamin'ny Petera raha tiako itoetrizo mandra-piavaka honao zany fa manaraha ianao kristianina ianao dia zao ny tompo ihany mpanjinina izy arahana izy ny maridalana ao anao faharoa kristianina ianao hajao ny fiainany namanao hajao tiavo izy akaiky ny fonao izy hajao zay fiainany manokana mampahirezo izy ary nyfahatelo dia kristianina ianao dia zao ry havako malala matoky fa manana ny anjara masoandronao anjara fifalianao anjara fahasoavanao anjara tandrifenao fantatr'Andriamanitra ny mahasoanao dia mifalia amin'Andriamanitra mandrakariva tahaka ny tenenan'ny Paoly tamin'ny Filipianina hoe mifalia amin'ny tompo hoy izao indray mifalia ivavaka sika liavana tompo misotranao zahay fa Andriamanitra mahafantatra anay tokoa ianao ary misy heviny aminay ny fiainana isan'andro dia misy heviny aminay koa ny hafa mampianatra anay ianao fa amin'ny fivahiny aty amin'izao tontolo izao dia ianao no arahanay ianao no mpanjininay betsaka ny zavatra mamperikerika izao tontolo izao ry havana ary mety aperikerika ny mino koa raha toka tsy miambina izy dia mitonanay ianao tsy herikerika fa hibanjina anaraka anao Jesosy ary ao anatin'ny fanarahana anao Jesosy dia tsy avelanao miherikerika amin'ny fiainan'ny hafa zahay tsy ny hafa na dia tianay aza no maridalana ao anay fa ianao rery any dia ampianarizay hanaja ny namanay hanaja ny rahalanay namanay hanaja ny fanginana izy ireny hanaja ny fiainany manokana hanaja ny fiainany mba ho fifaliany koa ny fiainany isan'andro mampianatra anay ianao tompo fa ny tsirairay aminay dia samy manana ny anjara izay omenao anay avy Andriamanitra tsy miangatra ianao Andriamanitra tsara ianao manome izay mety ho tandrify sahaza ny tsirairay satria mahafantatra ny tsirairay ianao dia ataovy faly amin'izay anjara omenao anay izay tompo fa aza velanao herikerika amin'izay anjara omenao Andriamanitra ny hafa fa atao faly amin'ny anjara izay omenao anay zahay dia taio ny fiainanay rehetra ny tokantrano tsirairay avy ny sambatan'olona ankehitriny trotrona ambavaka Jesosy mba ho mitoetra tsara amin'ny finoana sy ny fanarahana anao amin'ny fitiavana ny hafa ary faly amin'izay fitahipasoavana omena ho azy misaotra Jesosy amen.